Ilay resaka bus maimaimpoana omaly ve tianareo resahako? Ah, tena zany hoe tena tandrevaka ve, tena tandrevaka be le le firenena e. Ah, asa tsy haiko manomboka amin'ny zareo mpanohana an'i Rajoelina angamba ny angamba ny voalohany. Be dia be miteny hoe ah Rajoelina nividy an'io. Ah le le iza moa le colonel Mika tena mpanararaotra fa tsy zavatra nataony akory fa Rajoelina ange no inona moa zany nividy an'ireo e. De Rajoelina ange ry zareo a, ho anareo le mpanampy an-dRajoelina de tena mividividy fahatany fotsiny izy, mividividy fahatany fotsiny na ilaina na tsy tsy compatible, tsy fantatra ze hoe budget avy aiza le vola. Fa tamin'ny andro Rajoelina de na tamin'ny na tamin'ny andro Ravalomanana hatramin'izao a, de ny président no manapa-kevitra mamoaka vola ao amin'ny banky ao, azo avoaka fotsiny io vola io, azo avoaka fotsiny. Tsy haiko, andro 26 juin ohatr'izao a, de namoaka quatre milliards i Andry Rajoelina hoe hoe tsy haiko hoe anaovana hividianana tenue militaire, de tsy tonga le tenue militaire. De tsy haiko ahoana ny fandehany. Zany hoe zany ny ny président zany ao amintsika ao Madagascar de afaka maka vola amin'ny inona moa zany amin'ny banque centrale maka fotsiny a de mividy ze tiany vidiana tsisy facture tsisy mi rendre compte tsisy hoe hoe fa atao inona le izy laharam-pahamehana sa tsia ka le zay inona moa zany firenena Firenena fanjakan'ny baroa ohatr'izany an! Niniana lazainareo ny lazanareo fa tsy tsisy fandrosoana velively hisy ao Madagascar ao an! Raha ohatra ny président manao izay tiany atao, afaka mamoaka vola, matahotra azy daholo na ny banque centrale, matahotra azy daholo ny miaramila, matahotra azy daholo ny ministre, matahotra azy daholo ny député, minono vody azy daholo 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 ny rehetra rehetra ein! Ka raha ohatra hoe i Andry Rajoelina nividy an'ireo bus photon ireo, Lazaina fa bus électrique le izy a, tonga taty le izy a, de kay tsy haiko hybride, mandeha gasoil koa le izy amin'ny tany tsy haiko inona, de le bus tsy adapté mihitsy amin'ny besoin ny gasy a, vraiment za mety bus lafo be mihitsy reo a, fa tsy fa tsy business ny Rajoelina ndray reo tany a, de tsy fantatra akory hoe firy milliard nividianana an'ireo a, Taiza nividianana an'ireo a? Aiza ny facture a? Inona ny antony a? Tsisy an'izany. De le mpanao an'i Andry Rajoelina zany am'zao de miteny hoe ah bus i Andry Rajoelina nividy an'ireo bus ampiasain'ny colonel ireo. Nanomboka hatrany tany amin'ilay hoe namena mpianatra tany Vontovorona ny anankiroa, taterina mpianatra tany Mahajanga ny anankiroa. De de ny gasy zany de tena de tena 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 bajy vendrana be mihitsy a, mieritreritra hoe Hoe normal be président mividy bus, normal be amin'ny gasy zany, fa n'aiza n'aiza raha zao tontolo zao a, ça se passe pas comme ça, raha misy bus tiana vidiana de mandalo any amin'ny ministère, mandalo any isam-baratongany any le izy, de mivoaka ny budget vidianana le izy a, makaiza le izy a, misy facture le izy a, fantatro ohatrina ny vidin'le izy, fa tsy Andry Rajoelina ny hividy bus ry bado bado isany a. De zay zay no manamora ny fangalarana, zay no mamora ny kolikoly ao Madagascar satria tsisy mandeha amin'ny laony a zay rafitra. Aa de raisiko amizay le côté an'ny manampy an'i Mickaël, ah tena lay mihitsy fa tena bus gratuit, bus gratuit. Raha fahazoako anazy de hoe ny grevy ny mpitatitra, ny mpitatitra ato Antananarivo zany ny tsy haiko taxi be tsy haiko inona ny grevy an, de ny solution an de mamoaka bus vaovao be avy any Iavoloha de miaramila no mitondra an'le izy miaramila zany réquisitionner-na hitondra bus transport public, transport public ho an'ny inona moa zany ny renivohitra, miaramila. De zany de hitan'ny sasany tena milay, tokony tohizana le izy, tokony tohizana le izy fa fa reo bus reo ohatrinona ny vidin'ireo bus reo a, ohatrinona ny carburant ndreo a, ny miaramila tokony hanao ny asany a ve tokony hitondra an'ireo bus reo? De gratuit, i Madagascar ve amin'ny fahantrana be io, aty andafy ary mbola vitsy ny ny inona moa zany ny ville afaka afaka inona moa zany mba mba hanome bus gratuit. Sady mankaiza mankaiza daholo moa ireo bus ireo zany e. Ny ny olona any inona moa zany Ampandrianjana koa zany ahoana? Ny olona any inona moa zany tsy haiko Andraikiba, olona any Andranomanelatra, atsy ao Antananarivo no no inona moa zany bus gratuit a, mandany vola amina firy milliards amin'io, de ny olona any amin'ny sisiny zany de ahoana? Nefa samy tompon'i Madagasikara daholo, sady ny tena ny tena marina amin'ilay izy a de mampiseho mihitsy hoe tsy professionnel mihitsy a. ny fitondrana malagasy. Tsy professionnel mihitsy fa dia solution tandrametaka. Raha migrevy ny transporteur dia mitady dialogue hoe hoe inona ny vahaolana amin'ny transporteur ampandehanana haingana an'io bus io, inona ny inona ny revendication, inona ny olana. Dia ny minisitry ny ny fitaterana no miresaka aminy fa tsy hoe migrevy re tsy hay dia avoay lesy le bus be dia be atsy e! Ary ireo bus ireo zay dia zany dia nalaina rony fotsiny tao zany ireo bus ireo dia avoaka fa inona moa zany akaiky ny fety ny olona mila bus dia zay ny vahaolana fa raha olona tandrametaka be daholo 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 dia miaramila zany samborina fotsiny dia mitondra dia migasy dia milay be milay be. Na normalement tokony tsy hiresaka tsony fa tena ambany be le niveau an'le le firenena e, ambany be tena ambany be tena ambany be, ka normal hono ny mpitondra fanesesy ve rangaha olona olona tsisy mba anakiray mba hoe hoe mba nianatra, ny Madagascar zany de ze rehetrretra te hitondra firenena n'iza n'iza n'importe qui elah avy etsy de ho eto io firenena io elah avy etsy de etsy io firenena io. De gaga raha ohatra hoe mahantra indrindra raha zao tontolo zao, misy misy surprise ve amizany? Fahantrana Madagascar tonga de tonga de misy porofo mihitsy hoe inona mampahantra Madagascar? N'importe qui, kôfy boay mihainohaino etsy, etsy antsena sabotsy lamena etsy de de anontaniana hoe elah ve afaka manao président? Ary ny olona koa de ny olona tsy tsisy zavatra fantany mihitsy amin'ny fitondrana, tsy manana compétence, tsy manana tsy nianatra momba an'ilay izy de midongy hitondra, zay ny zavatra mahagaga, midongy hitondra daholo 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 daholo, de avy eo manaha vary amizay rehefa avy eo reglena ny atsy, mamono afo atsy, amboarina atsy, tandrevaka atsy, tandrevaka atsy, tsisy mandeha amizay laoniny fa tazominy foana io hatramin'ny farany satria Te hahazo villa Te hahazo villa izy a, na te hamelona ny karana satria ny karana no no miantoka ny fanonganam-panjakana ao Madagasikara de izay lazain'ny karana de soniavina daholo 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 io rehetra rehetra io amin'izay intérêt-n'ny karana. Ny harena be inona moa zany ny savogna Madagasikara ao a de tsisy raharahiana an'io fa de inona moa zany Samy mandeha samy mitady. Bado nama le gasy ka tena bado rangaha le gasy. Arisiky ny karana zao ndray atao, arisiky ny karana de zao, anay ndray zao, anay ndray mitondra reo zao zao zao, nefa zany tsisy zavatra fantatrao io na ny ray fa de miliba faly ery de mandihy de mitsangatsangana de milay be le fiainana. Grave a! Le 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 conscience mihitsy a no tena tsisy, le conscience. Za zao ve antsoin'ny olona hoe hoe andrano anao manao PDG an'ny Nestlé. De raha ohatra azahoako vola le izy hoe ahazo villa rehefa avy eo a, ny akamakamo rehetrretra ataoko chef de service de hanao an'izany ve za? Nefa zany tsy anatin'ny compétence-ko mihitsy le izy. De Madagascar de normal zany hoe hitondra firenena, hitondra firenena nefa ianao tsy manana tsy manana capacité n'inon'inona, tsy manana bagage n'inon'inona ianao a, hitondra firenena, 30 millions nge olona olona responsabilité nao nge 30 millions d'habitants, gasy, fianakaviana, ny ankizy a, ny ho avin'ny ankizy a, firenena iray manontolo a no responsabilité nao, de ianao de tsy tonga saina mihitsy ianao hoe tena tsy anaty capacité-ko angaha ty e. Aleo rangaha mitady olona hafa manana le capacité manana inona moa zany ny compétence mikasika an'izy izy e. Fa noho ny tsy fisian'ny saina de ho ataoko foana io, ataoko foana io. Hay de miady daholo daholo indray. De ny efa avy teo zany an, mieritreritra ny hanan-karena be de voadaka de mbola mitady hiverina indray, hitady hiverina indray nefa nefa izy voadaka iny efa tsy zavatra fantany teo, tsy zavatra hainy teo. De mitady fika, mandeha any an-dafy, mitady fika ary, mitady vola ary hiverenana ao amin'ilay fitondrana ao. Amin'ny habadoana. Te hanan-karena amin'ny inona? Hanan-karena amin'ny inona? Jereo i i Andry Rajoelina any Dubaï any. Manao izay fomba rehetrretra hanakorontanana hiverenana. Satria le harena, le harena nangalarina teo amina un milliard de dollars any amin'ny fortune personnel-n'i Andry Rajoelina tamin'ny fangalarana teo a, any amin'ny un milliard de dollars. De izay vola izay ve nasambatra an'i Andry Rajoelina? Raha sambatra i Andry Rajoelina de de niteny fotsiny izy hoe bye bye, bye bye Madagascar, merci pour tout de je veux faire ma vie, refaire ma vie dans un autre une autre planète. Zay nge le izy e, raha ohatra ka zavatra nahasambatra le vola angalarina amin'ny fitondrana, raha olona misaina, raha olona misy conscience, de hoe aa tsy tsy te intsony aho, tsy tsy maninona aho zao zao zao, ok, Velomy nareo rehetrretra de lasa manao fiainako any Australie, any Honolulu, any tsy haiko Vanuatu de vita. Fa le izy le vola nangalarina tsy ma tsy mahavita niniana akory, tsy mahafapo de ao a Dubaï any mihodina makatsy sy maka miaraka amin'ny izy le fanjakana Swatimi moa sa Swatimi de avy eo de maketsy de maketsy de maketsy tsy à l'aise mihitsy sûr à 100% tsika rehetrretra Fa i Andry Rajoelina zany dia tsy milamina mihitsy ny sainy ao a, tsy tafapony, tsy tafatomina ny vodiny ao ein, na dia misy vola un milliard de dollars anaty paosiny a, misy trano miezinezina amin'ny frontière any Suisse a, misy trano miezinezina any Paris a, misy trano miezinezina any Nosy Belleville, misy trano any Dubaï a, villa ao amin'io île artificielle io, fa tsy mahasambatra izany a le vola rehefa vola halatra. Tsy mahasambatra izany le vola rehefa vola amin'ny alahelom-bahoaka dia mitady izay fomba rehetretra ianao a hiverenana, mandoa vola amin'ny compte vorondolo a anaovana publicité ny Andry Rajoelina dia le bandy reo le vendrapy reo koa moa zany de de mahazo vola amin'ny Andry Rajoelina de manao tsy haiko i Andry Ramaharitra moa ny anakiray de tsy haiko iza le le Martin tsy haiko iza De sy isan-karazany manao anona eo zany an, mahazo vola kely eo de manao publicité. Satria Andry Rajoelina tena tsy matombina izy amizao, mijaly izy amizao. Nareo mieritreritra hoe hoe misy villa villa miezinezina any Dubaï an, fa tsisy zavatra mahasambatra azy zany any, tsy sambatra izy. Tsy ohatranay itony, ohatranay itony an, karama madinika izay an, mpiasa madinika izay an, vola azonay vola madio an, de inona moa zany, deux jours de repos an, De nandeha nijery ny zanako aho, ino moa zany tatsy atao Dijon, de andeha hody aho io, naka une nuit taty aho, de hitanareo ny tontolon'ny andro omaly, niaraka tamin'ny zanako aho nandeha tamin'ny inona moa zany snack américain io aho, de faly be ny zanako aho, de niaraka tany zareo toute la journée, de ny alina nandeha hatory aty amin'ny hotel aty, de hanao spa kely aho de nody, de zay no de efa mahasambatra. Mba sambatra zay na mandray vola kely ary ianao a, fa vola sasarinao le izy a, hainao zany, sitrahanao le izy satria zavatra tadiavinao, ein, mpiasa madinika, mpiasa madinika de atao le fiainana, atao le fiainana, fa tsy hoe hangalatra amina milliard milliard daholo a. Sous le dos de ny vahoaka, vahoaka misy misy ankizy, misy ray aman-dreny, misy mpianatra, misy étudiant a, de enao te hangalatra milliard enao de hitondra ny firenena zavatra tsy hainao. De jereo tandrevaka, jereo ny inona moa zany ny mbola tsy manomboka koa le fitondrana efa tsisy mandeha am'zay laony. De io zany io fitondrana io zany de maninemany tanteraka io, hodinga io satria zavatra tsisy plan. Tsisy tsisy inona ideologie, tsisy rafitra, tsisy programme, tsisy projet, tsisy ninininona fa de tonga de hainay io, zay mahay mahay manao basket zay, mahay manao foot zay, mahay mandihy inona moa zany kilalaky zay. De zay, de de zay de mahafinaritra zay nefa responsabilité be, olona 30 millions nge miaraka amin'ny ankizy sy ny zaza nge no entinao any an-kady e. De tsy ho tonga saina anao zay zavatra zay. Hoe hoe mba raha misy mba misy misy fanahy ny ny mpitondra rehetra teo de mijery hoe ah ah izy ty ny ka ka tsy vitany hoe ameno paosy fotsiny aminy izy ty e. Fa fiainan'olona iray manontolo, ny ho avin'olona iray manontolo no entinao eo. No ampidirinao kizo, ampidirinao anaty any an-kady.